Mahakasika ny raharaham-pirenena e, satria fohy ihany ilay fotoana efa ananana. Eto Madagasikara misy force entité anankitelo. Eny tompoko. Miaro, anisan'ilay hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany Miaro ny mission. vahoaka sy ny fananany Dia ary ny ny mpitondra tafika fanjakana. malagasy, ny polisim-pirenena ary ny gendarmerie-pirenena. Gendarmerie-pirenena. Fa ny gendarmerie-pirenena anisany betsaka kokoa ny asany any ambanivohitra, misahana ny hoe fandriampahalemana, miaro ny vahoaka sy ny fananany. Ary tena miezaka mafy ny gendarmerie izany mba hampilamina sy hampisy an'izay fandriampahalemana izay eny an-kianja. Fa ny tiako hatongavana izany eo amin'ilay resaka hoe grevy sy ny anona, zon'ny olona rehetra rehetra ny grevy fa kosa le miopefy iny tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra sy andraikitra manoloana ny zavatra Inona avy ny atao hoe miopefy? Dia deraina manokana ny ezak'ireo mpitandro ny filaminana ireo amin'izay zavatra izay mba hampilamina ny tany sy ny firenena, indrindra fa ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Apprécier-na. Tsy mora ny miatrika an'izany fa dia apprécier-na mba hiezaka bebe kokoa amin'izay fisahanana izay mba hisy fahatokisana eo amin'ny vahoaka sy ny fitandroana ny filaminana. Dia misaotra betsaka an'i RDJ nanome fitenenana. Mankasitraka tompoko. Tena tsy mino. Rakafoka tsy mino radio. Veloma Rakafoka. Ho antsika eto amin'ny radio kosa moa Général anie ity izany olona resahina izany. Inona avy no atao hoe mihoa-pefy? Ny mihoa-pefy izay vao noeritreretiko omaly tokoa hoe. Raha misy olona mpanakorontana, mpanimba zavatra sy mpitoraka. Hoe hatreto ny fefy dia mihoatra ny inona? Miarahaba tompoko. Salama. Le grevy rangah otrany tsy de mety fa ny toetr'andro efa manao grevy amizao an. Eny tompoko. Toetr'andro oa. Eny oa. Ny région atsimo andrefana, région ny Androy, région ny Anosy, région ny atsimo atsinanana, Fitovinany, Vatovavy Fitovinany, tsisy orana hatramizao hatramin'ny rano pompe masina sy azo sotroina. Mbo ampiasika grevy ndray ve de seho tsika no raisina ry bandikam e! Oh! Tena. Antsika nga moa tsy efa raisina foana e! Ah tena mafy ny manjo an'izao faritra teneniko izao ry zareo a! Marina izany. Tena raha fa ny fanjakana tokony hijery an'io fa raha vao sanatria hoe amin'ny janvier ty tsy misy orana indray dia eto tsika ny handevina angamba ny hoe ia koa gn'alevina na rahampitso na alevina rahamaraina. Sanatria nge izany tompoko. Sanatria fa hoe zava zavatra ho hisy raha sanatria tsy hisy orana janvier ty. Hum. Zava-doza. Zava-doza. Zava-doza fa dia efa ndesina am-bavaka. Izay angamba no azo atao, aleo isika mitolona am-bavaka rangahy fa angao le grevy a. Ya, zay no tena marina. Ok, mazotoa daholo e. Raha niheno ny hiran'i Mily Clément tsika hatramin'izay hatramin'izay angambany dia tsy ohatr'izao mihitsy. Hum. Fa. Le mamonomono biby. Biby mipelipelika alao maty. Teo teo nisy na. Mbola misy hirany anankiray koa na misy an'ilay Ino zany biby biby valo zany? Inona moa zany biby biby valo zany? Maninonino mamono biby biby valo. Hein, dia inona le biby biby valo io? Biby tsy naninona valo. Biby tsy naninona valo dia vonoina Hay ve valo. olona le valo amin'io e? Heveriko hoe anarana biby mihitsy io biby biby valo io. Zay ndray anao Miarahaba e! mody vendrana. Miarahaba tompoko. Sosotra be. Salama tompoko. Tsara fa misaotra ko. Salama tompoko. Aha. Ah, inona moa no saika teneniko? Ah, Asa. misy fako izay rangahy ery ery Ambohibao ery ohatran'ny hoe any amin'ny Bianco io. Hum. Hum. Le eo zany an. Eh, le sens unique. Le hoe mpandroaka zany tsy hoe tsy mandroaka fa mandroaka tsara le mpandroaka fa vao taraiky kely ny mpandroaka fako miparitaka fotsiny amin'iny lalana iny. Tsy haiko hoe tokony mba hoe asiana Commune lera iza moa ve io? zany ny fanariana an'ilay izy sa hoe ahoana? Commune iza io Ambohibao io? Ambohibao. Ambohibao, Ambohibao ohatran'ny hoe any amin'ny Bianco io. Samy mandeha kely amin'ilay pavé kely io dia misy daba-pako izay eo. Tena fitaizana kosa izany rangaha. Fa le le camion ireny manala an'ilay izy madio tsara. Tonga ny ankizy tonga dia efa fako miparitaka fotsiny amin'io. Dia tsy haiko hoe inona no tokony hoe andraikitra raisin'ilay tompon'andraikitra amin'izany. Ho lazaiko anao ny andraikitra tokony ho raisiny amin'izay. Ah, fametrahana olona, fametrahana olona anankiray ah, miandraikitra eo amin'ilay bac. Dia mandray fanapahan-kevitra amin'izay. Zay moa nge le nanontaniana omaly hoe manomboka oviana ny zavatra rehetra eto Antananarivo no hiverina amin'ny laoniny hoe. Manino mamomono biby valy? Biby tsy maninona ny valy, maninona vonoiny valy? Mampalahelo zany an! Ny an'lisany kosa mitovy amin'ilay ravina. Larissa no manao an'izany. Dadalina. Allo. Salama ô. Salama e. Salama tompoko. Salama tompoko. Miarahaba anao. Saika mba hiteny ve tompoko? Allo. Azafady madama e, andao ary. Andao ary tompoko. Salama e. Salama tompoko e. Efa tafiditra ange ianao e. Oh. Raha rehefa tafiditra nareo dia ao anaty telephone any nareo dia efa maheno. Indraindray fotsiny no misy olana ara réseau ny eo anivon'ny whatsapp. Ah efa mety izy zao ko. Réseau ka, rehefa dia teneniko hoe indraindray. Réseau ka. Ndao za tsisy. Ie, miarahaba an'i RDJ a. Miarahaba an'i Mpiaino ihany koa nahatratra ilay taona 2025. Fa ny antony iantsoana dia tsy dia faly loatra nahatratra an'ilay taona noho ny nataon'ilay tompon'andraikitra angamba ve sa noho ny tsy fahaizan'ny tompon'andraikitra amin'ity fitantanana ny mahakasika ny herinaratra ity. Eny tompoko. Satria vatany vao vita ny andron'ny voalohan'ny tamin'ity volana janoary ity an, dia araka ilay filazantsika ankehitriny hoe miverina amin'ny laoniny ny herinaratra. Manao ny asany ry zareo. Tapaka mandritra ny adiny iray, velona mandritra ny fefak'adiny, tapaka mandritra ny adiny iray, velona mandritra ny fefak'adiny. Toerana ipetrahako no lazaiko dia aty Ambohimangakely. Eny tompoko. Nanomboka tamin'ny alakamisy ary mitohy hatramin'ny isika izao miteny. Ka tsy fahaiza-mitantana ve sa fahanahiniana ve? Ny ekena fa efa tsy maintsy hidirana le delestage an, izay angamba no zavatra hoe solution hitanareo mpitondra ao. Fa delestage ohatry ny ahoana izany fefak'adiny velona dia adiny iray tapaka izany e? Sao mba tsy mety e! Ary tsy ny faritra Ambohimangakely ihany angamba no no miaina an'izany an, fa faritra maro manerana ny renivohitra ary mihitatra hatrany amin'ny tsy renivohitra izany ka mba teny ihany atsipo antsika ho anareo. Ho anareo mpanapa-kevitra, mahaiza manapa-kevitra ary ampiasao ilay saina e! Misaotra e! Mazotoa daholo tompoko ô! Ia. Iny moa izany dia. Fantsika kosa izany. Iaraha-mahita sy iaraha-mahalala fa midanika be ny masoandro a. Ny jirama hono tsy nahazo aina mihitsy tsy nanapaka tamin'iny. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko, miarahaba anareo rehetra ao. Manao ahoana ianao? Miarahaba e. Salama izay. Ah, mba saika hitaraina kely ny jironay ry jirama efa hatramin'ny omaly tamin'ny dimy no tapaka hatramin'izao tsy miverina ah. Aiza ny anay koa? Aty Ambohibao. Ay tsy tsy any. Ambohibao Anteroka ve? Ie. Tena tsovy mafy ny jirama fa mety le fil indray izay. Tena mandreraka be, mijaly mitaiza kely. Ny entana mijaly. Fil ery ambony ery izay no misokatra indray ilay izy. Zany. Matetika Ie izay dia mba trangan-javatra ampitako tao izay. kely ao. Mila miantso ny jirama mihitsy nareo mampahafantatra an'izay zavatra izay. Zany. Dia tapaka ny jiro. Eny Ambohibao izany io tra- satria Dia le le miverina le ny fil jiro. mananiny mihitsy no malalaka dia misy tonga dia zone anankiray mihitsy tonga dia miala tsy mirehatra ny jiro amin'iny lalovan'iny rehetra rehetra iny. Lasa tsy mety hihatra delestage zany ianao ao anatin'ilay izy fa raha tsy tonga mihitsy ny jirama miverina eo ambony eo dia miverina manafaingoka tsara an'ilay manakipoka tsara. Za nanomboka omaly hariva fa nianjanahary nisy fotoana tamin'ny herinandro 3 andro. Manao ahoana ianao? Tena tsy Iray fotsiny afaka mandeha zany Be tompoko. Zay le olana, zay iny olana iny. Tena mbola tsy zatra foana zay ary zao tena gaga be zay mirehitra foana le jiro fa maninona ary ty jiro ty mirehitra foana. Aiza indray izany? Humm tamin'ny taom-baovao ireny ka. Efa niandry ianao io ho tapaka amin'izay? Tsy nety tapaka mihitsy. Ah fa ty rangahy tena hitako mandalo eto aminà le adala mihitsy aho zao dia mi-depasse kely an'le ry a. Fa tena variana mahita an'le mivarotra an'le cable jirama asa ireny raha mba hitanareo le mihorongorona be amidin-dralahy mihitsy amin'ny arabe ireny azo atao ve izy ity? Tena câble misy iray, roa, telo an, horonany anankiefatra zao ny eo amin'ny sandrin'le ry eo. Maninona izany raha Le câble le tena le haute tension reny mihitsy fa tsy le câble kely ihany reny tena. Ahoana ary tony aminy tony sao dia mba Maninona raha iantsoana mpitandro filaminana izany hoe eh eh iny eh. Mpangalatra fil. Mpangalatra câble. Tsy za aloha tsy hiteny hoe mangalatra câble fa mivarotra câble ary leroa no mandeha aty aminy. Raha mandalo aty Ankorondrano aho zao dia mahita an'i lery. Iny lery zao iny mitondra câble mandehandeha Ho atsoko ny le orona iray, tela roa, rehefa telo, avy eo efatra a. ny oronany anankiray. Bipeo kely le ty za rehefa avy eo a. Bipeo kely za rehefa avy eo. Tena henjana letsy zany e. Ah, aza adino anie zay e. Bipeo kely aho rehefa avy eo. Ah. Hay bandy fantatr'elah zany. Ie. Fantatro tsara le bandy. Tadiavo zany. Razily ampandrana zany e. Razily bonbon coco. Razily bonbon coco. Maninona raha antsorinareo Razily bonbon coco zany e? Fa tsy Gilles An? Tsy tena alika Gilles. Manana alika angaha lery? Manana izy ka. Mandry kosa e. Maninona za manontany fotsiny hoe manana alika ve eo? Tena mampalahelo an. Manana izy. Allô Razily. Miarahaba ry zalahy. Ahoana Razily a? Ie, tratron-dahy tsy Zily aloha ty ka. Hay ve? Mbola tonga Zily ty. Ie. Hay, azafady e. Za saika hiresaka kely angamba mahakasika ny resaka fifamoivozana eto amin'ny tanàna. Tena henjana aloha izy marina ny tenin'i Ra Eric teo hoe resaka posy sarety aloha tena anisan'ny mampiteraka sy mampitohana an'le lalana. Marina ka, marina. Averiko koa le resaka etsy amin'le tsenabe etsy le tsenabe Solovoantsokatra eo Ankazomanga eo. Marina koa io ka. Tena grave le le fitohanana aterak'le tomobile mitsofoka ao a! Tokony resaka zalahy mipetraka eo rehefa. Efa tazako nisy polisy rangahy ty miasa eny a! Ka le polisy arô tsy manaiky ny hijanona zalahy amin'ny sisina trottoir iny. Eh! Nefa tsaroako tsara amin'ny tamin'ny za mipetraka tamin'iny trottoir iny tamin'io mbola tsy nisokatra, petahan'ny zalahy taquet barea tamin'iny sisiny iny. Mampalahelo a! Fa tokony mba jeren'ny zalahy akaiky mihitsy iny. Aza maka an'iny sisiny ankavanana iny rehefa mandeha amin'iny ry fiara rehetra fa tonga dia midera ampovoany. Fa tena misy tohana ary amin'ny lalam-baovao ary hatrany Dia avy eo tezitra songona moto amin'ny droite. Dia manaraka izany mahakasika ilay lalana aty ambadiky ny Ambodifilao aty ambadiky ny pavillon Antsiraka, nisy fotoana izy iny efa namboarin-dry zalahy ihany nanomboka tany tany Andohan'Analakely tany. Dia asa hoe tapitra tsy eo amin'izay maika ve ilay vola tokony hanaovana an'ilay izy fa nanomboka teo mandrapatonga any Soarano any Lasa ratsy be indray. Tena ratsy be ny lalana. Asa hoe tsy hitan'ilay commune ve ao ambadika ao hoe misy lalana ratsy be any. Hitany. Nefa mba tia tapitra. Hitany? Hitany. Akony tsy ataony. Ka mety mbola tsy ary manam-bola angamba izy. Izany efa lany teo amin'izay maika hoa le vola saika hanaovany an'io. Hatreo tokoa aloha le izy nitapitra eny tonga dia hiakatra any ambondrona iny. Lany teo le vola. Hatreo izy nitapitra. Zay fa dia mirary soa daholo zalahy. Tahin'Andriamanitra tompoko ô. Ie, tahin'ny Tompo anao anao ra. Misaotra anao mihitsy amin'izany. Ie, ianao tena zay mihitsy no Antsoiko ialahy Zily rehefa avy eo e. Hay, tsy Zily hono io. Aa, Ka le Dieu zany. Zily niantso anah teo ka. Hay ve, azafady e. Tampotampoka tsy maharaka. Be loatra vahaolana Zily a. Tsara ny zalahy isany e. Zoky be hajaina isany e. Tahin'Andriamanitra e, samy Manaja totono ny avo indray e. mpihaino rehetrarehetra koa. Ie. Misy zavatra ohatran'ny hoe mahalasa saina ihany nge rehefa le miresaka eto tsika le mimenomenona mitantara zava-misy rehetrarehetra sy mitaraina eto ny olona e. Io zany mbola hoe tsika le afaka miantso sy afaka miresaka eto le henontsika io a. Fa misy olona tsy afaka sady miantso no tsy afaka miresaka no tsy manana teny nefa manan-kevitra izy. Zay koa mbola tsy ao anaty paoty zay. Tsy henontsika izy. Fa ny zavatra tena mampametra-panontaniana dia zao hoe. Tena misy tompon'andraikitra marina ve ao an-tanàna ao? Averina ilay fanontaniana tamin'ny 2018 miaraka amin'ny mamerina izay mahatadidy. Misy fanjakana ve eto Madagasikara? Hein, misy jirama ve? Mety ve ny filaminana? Hein, milamina tsara ve ny vidim-bary? Tsara izao tompoko lahy sy tompoko vavy. Hein, ny olona rehetra rehetra. Raha ohatra ka hoe voavaly izay fanontaniana izay, valian'ilay razoky be ao izay fa tokony voavaly izay. Izy ihany dia afaka mamaly an'izay. Ah nareo koa mahay lesona. Bandakama, bandakama zao zoky be ato. Mahay leçon io. Fa izao, tsika nanangana governemanta, misy lehiben'ny governemanta, tsisy henonao na minisitra iray ara miteny momba an'izay zavatra anankiray tsy mety ao an-tanàna. Tsisy, tena tsy maheno. Le razoky mandao vary iny ihany ny henonao hoe misy problème ery dia mandeha mandoatra vary ery dia miakatra ny rano dia mandeha mandritra rano ery dia manavinavitra olona amin'ny hélicoptère sy amin'ny sambo dia. Ah. Eh, bandy akama zao ametrahana fanontaniana rehefa avy eo mahazo 5000 ariary. Milazà anarana minisitra dimy. Haingankaingana bandy akama. Ay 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 nao zany. 1000 ariary isaka ny minisitra iray. Omaly ange ilay izy raha honorable. Eny ka, eny ka lesy ange omaly e. Eny ka lesy omaly. Milazà Very anarana ny 5000 nao fa ianao zany fa mpanao gazety ange io. Tsy, tsy mahay intsony. Eric hono zany nahafantatra an'izy rehetra rehetra zany. Ah, tamin'ny andron'ny Ratsiraka zany. Tamin'ny andron'ny Ratsiraka. Tena loza marina hoa dia ity nge e. Lasa matetika, lasa ny prénom-ny no atadiavana ny olona sy efa ny anarany. Viviane koa hoe. Lasa niteny ry hoe, hay ve iny izany ministra Raviolette izany ohatra. Allô? Miarahaba ry zalahy. Manao nareo any le aza? Salama lesy e, Honora. Fa salama ve elah sa ahoana e? Salama elah soa, salama aty e. Miarahaba dadabe a! Dadabe anah tamin'izy zaza matotra. Fa izao e, misy olona le miresaka hoe tapaka ny jiro izay le satria misy fahoriana, tapaka ny jiro aty Ambohipanja e. Ambohipanjaka aty. Aiza moa izany? Tapaka ny jiro, miandry radiny eto rangahy tapaka ny jiro. Tena mampalahelo a. Miandry faty amle Le zana-dralahiko e. Labozia eh. Zana-dralahiko eto fa tena mahatonga tapaka ny jiro a. Olty dadabe. Ha? Olty dadabe a. Fa nga lesy tsy manana tsy manana petromax? Ah. Ary le jiro le mandeha amin'ny herin'ny masoandro? Tsy manana an'iny zay fa le tonga lesy de le le jiron'ny jirama de Tapahany zalahy dia miteny irery mihitsy ny mpiandry mpiandry faty e. Dia ahoana vao ahoana ozy Inona mbola hijanonan'i dadabe eo amin'izany e? Tsy ilay lahy mody makany a. Tsy ilay tsy ilay lahy ve lesy mandeha mody k'inona no ataon'ny lahy amin'izany andro maizina be any. Ary elah ve tetra manao elah anah? Aa tsy za tsy manao elah ka. Tsy ileon'i ingahy mody, ingahy no nataoko hoe ingahy. Ah, feon'lah mihitsy izany Roneur. Eh, azafady tompoko. Nareo rangahy efa lehibe io inona ary mbola atao any. Ireo raha tsy gaga fa aleo amin'ny manaraka mbola. Ndana dadabe mody a. Ah, mba hanaovy hira letsy dadabe a. Dadabe a. Mba hanaovy hira letsy a. Zay fa andalo any amin'lah rehefa malalaka e. Dadabe a. Mba hanaovy hira letsy a. Marenina letsy e, veloma e. Tsy nety niry dadabe le aza. Dadabe tena. Kopa-tanana aloha e, vetivety. Kopa-tanana ho an'i Jesy a sy Bien mpanao mpanety eo Ankazomanga io. Bien mpanety. Kopa-tanana. Kopa-tanana Bien sy Jesy. Ary zay le dadabe iny dadabe iny le manene. Fa manino dadabe tsy miteny? Fa manino aho dadabe tsy miteny? Bonne année ihany koa ho an'i Anita Andriakoto e, kopa-tanana e. Eh, ahoana? Mieritreritra an'ilay hoe aza atao, aza fanao ialahy lesy, aza fanao ialahy dia. Tonga aty amiko aty nge le Ao ary bien. ataon-dry e. Ok lesy Jesy a. Lazao ery izy teo le Eric misy inona? Misy inona izy teo? Le noteneniko teo? Inona no teneniko teo? Le ao Ankazomanga misy inona? Mpanety e. Bien, bien. Miarahaba tompoko. Ny fandaharana rivotra e. Dadabe an'lah tamin'izy aloha. Tamin'ny giletiko izy indray. Efa tafiditra ianao? Miarahaba anareo tompoko. Miarahaba e. Salama e. Resaka jirama indray ity. Eny tompoko. Aty Avaradrano izany ity resaka ity an. Eny tompoko. Misy olona mpiasan'ny jirama mihitsy an, mitondra badge manao opération mihitsy izao izy aty. Eny tompoko. Dia miteny izy an, fa mitsofoka izay izao manao lavage haute pression. Miteny izy ato aminay an, ohatra izany hoe tsaraina ity compteur anareo ity fa tsy mety. Alefa any amin'ny foibe. Eny tompoko. Dia rehefa mandeha any ilay compte, dia hozy izy rehefa miteny izay izany izy, izay miasa ato. Tsy afaka handeha izany ny asanay ireto ahoana ahoana dia hozy hoe mahafaka manome vola anay nareo dia tsy afaka mitondra an'io compteur io izay. Ohatray. Ewa. Dia rehefa avy eo izany an, dia rehefa avy eo izany an, tsy manaiky ny tena fa hoe aa zay tsy hanome an'izao ny compteur anay tsisy problème. Dia aleo izany hozy izy an, hongotana ary ilay izy. Dia rehefa hongotana. Oh! Rehefa ongotana Rehefa dia ongotana tapaka. ilay izy dia lany ny crédit anao. Rehefa ongotana ilay izy an. Efa mpanongotana mihitsy ry zareo. I Honorah. Anontaniantsika mihitsy ny tompon'andraikitra fa fanao ve izany? Tsy. Ka izay mihitsy ilay izy hoe. Izy. Hoe entin-dry zareo any ilay izy dia tena hoe contrôler-na araka ny tena contrôle tokoa ve? Fa misy taratasy mazava ve milaza an'ilay izy? Tokony hisy taratasy rehefa zavatra rehetra zany rehefa ao anaty ara-dalàna dia misy Tokony misy fampahafantarana. taratasy fenoina izay hoe ho entina atao contrôle ity compteur ity. I Honorah anie niteny teo hoe ndraso aloha raha velona aleo rehefa misivy e, aleo rehefa misivy. Mpandikama! Oh! Niverina indray mandeha hoa! Fa misy inona? Misy raha adino rangah ty a! Inona io? Lazao! 70% ny miasa ao amin'ny Hery Didier dia ohatran'ny Jirama daholo an! Fa ahoana? Tsy fantako fa angaha tsy fantatr'i zareo fa lany dose le paracetamol e! Lany dose le paracetamol fa vita ny fifidianana rangah ty a! Dia mbola misy manome paracetamol ve? Zay ko! Aty aty Bekily anie tena problème le Jirama e! Nga any ihany? Efa ela. Eka lany lany dose le paracetamol hoa! Vita le fifidianana e! Firy e? Mazotoa daholo. Veloma rangah io. Ty marary be ny tanana. Dia izany olona avy any Bekibo izany an? Tany amin'ny seta raha hono rano nisy an'ilay izy e. Taiza? Tany amin'ny seta. Dia paracetamol e. Ay. Setala. Setala. Setalala. Setalala. Je sortais pour la première fois. Zatra mandeha any Afrika lah. Izy io Larissa hozy izy voninahitra. Ah, Voninahitra koa taratara amin'i Larissa mihitsy e. Tsara zao tsy Reo mampiady ny vady zany e. Box anie vady voninahitra e. Dia rehefa avy eo mamaly amin'izay Larissa hoe avoay voninahitra. Le le olona le minisitra hoa le prénom any daholo ny tadidy. Tsy maninona. Za zao raha miteny an'lah ohatra hoe minisitry ny défense zao tonga de hoe général Monja Delphin fa izy zao manana nom-ny. Raha minisitry ny sport zao tonga de hoe Moustapha. Vehivavy Fontaine no tena tadidy. Ny vehivavy tonga de Max Fontaine foana ny tadidy e. Minisitry ny Elisha anie ry lesy mahalala an'izany. Ko inona zany Wa mahazo 3000 elah za fa mahavita Dia ny lehilahy koa matetika rindrasimbelo e. Miala tsiny ramatoa minisitra. Ka lesy ny mahafantatra an'izany fa zay ity tsy mahalala mihitsy. Tsy manjaka mahaiza indray misy rindrasimbelo ato. Aa matetika raha vao minisitry ny lehilahy iza moa ity le tonga dia fantatra hoe hay re. Elah hiady amin'ny Sheshan amin'izany lah fa ataovy. Allô salama tompoko, salama daholo e. Salama ianao e. Salama kokoa daholo tratry ny taona daholo rangahy ny tsika eo amin'ny fandaharana rivotra. Eny tompoko. Dia mirary soa antsika. Somary ohatran'ny nampalahelo kely ihany le naheno an'le inona moa ity fahamaizana fa tsy hay tokoa hoe inona moa izany le tamin'ny MRE. Ny tena moa anisan'ny mba mpiheno an'le MRE vao maraina dia tsy fantatro hoe inona izany no tena source mety namay an'le onjam-peo teny Inona moa izy teo ny anaran'iny tanàna iny fa dia tsy hita tamin'ny Facebook, La Haute. Dia tena mankahery an'i Pasteur Jocelyn izany amin'ny amin'ny fanarenana ny fitaovana sy ny ahafahana mamerina ny haino aman-jery indray. Dia misy dia izay foana moa mahavoantsika Malagasy izany dia Raha sendra mba mijery commentaire ianao dia misy ny mandrabiraby hoe ahoana ny rakotra hatramin'izay e, ny retraretra. Tena antsika Malagasy izany ohatran'ny hoe mifankahala ny tena ny tena hita amin'le indrindra indrindra amin'izao e. Ao anaty commentaire io izany tena ahitana zavatra tsy manjary mihitsy izany tsika no tena marina. Asa raha mba rahoviana tsika no afaka amin'izay fialonana sy ny zavatra rehetra misy. Tsy afaka Fa dia anisan'ny sakana iray tsy mampandroso an'ity Madagasikara ity ngamba ny fahitako azy ilay toe-tsaintsika, toe-tsaintsika izay tena tsy mety miova izany dia sarotra be na i Jesosy ary ngamba no atao président antsika mety mbola tsy ho tafita mihitsy tsika. Tena marina e, tena hoe Hita mihitsy hoe misy Tena asa fa dia maka ekipa vaovao angamba e! Raha mety tapitra angamba izany ny amin'ny anona indray dia asa na mba hisy tena olona vaovao indray hoe ekipa mba tena hanavotra an'ity Madagasikarantsika ity izany mba hampandroso e! Izay izany no mba irariantsika mianakavy fa dia izay fa dia misaotra betsaka e! Misaotra anao zany eo de zao e, za wa efa ela no niteny fa vao avy any ambohoka ange de efa ratsy saina, de efa ratsy saina zaza e. Any ambohoka io a! Efa ratsy saina. Efa hita rano efa hitanao hoe ratsy saina zany zaza. Ny herinaratra moa zany mbola tsy henoko teo fa le resaka facebook zany an tena manomboka ma mahakilikiliana ny rehetra le fomba firesaky ny olona manao commentaire ao. De rehefa avy eo ile olona iny an darofan'ny rehetra rehetra. Ataontsika hoe misy laharana faha 21 izy ao an. Dia le tany alohany rehetra rehetra lasa midaroka anazy daholo dia aty ambany aty mbola mandeha hoe enao rehefa tsy hiresaka sy hitady zavatra mahatsara dia angaviana enao aho tsy hanao commentaire ato fa ny olona sahala aminao dia tsisy ilana anao aty amin'ny facebook aty. Hamoaka anarana mpanazatra rehefa avy eo. Aa hay ve? Ie. Efa lany? Hamoaka anarana mpanazatra rehefa avy eo. Rehefa misivy. Asiana teraka ry. Ndao za tsisy. Avoakanao ny anarana mpanazatra voafidy. Hamoaka anarana mpanazatra rehefa avy eo. Voafidy. Mpanazatra baolina kitra io an. Resaka baolina kitra ilay izy io an. Dia hamoaka anarana mpanazatra rehefa avy eo. Efa fantatray ilay izy. Rakotoarimanana Eric. Ah, tsy hoe mpanazatra le gana le mody anie Mbola tsy miakatra ny soratra. Rakotoarimanana Eric zalahy manazatra an'le gana avy any an-tsaha mody mankao an-tanàna. Efa sarotra anie zany mety e. Fa mafy io a, asa mafy io. Raha vao zay ny feo an'i Sioka anie dia vily amin'ny ankavia ny gana. Ty misokatra foana. Manina moa? Ain, za nge efa niteny teo e, hamoaka anarana mpanazatra aho aza satria dia ho fanatsarana ny mitady vokatra ny club dia naverina ho mpanazatra ny Elgeco Plus i Kareka. Zay zay ianao ry Kareka a! Naverina ho mpanazatra ny Elgeco Plus izany ho amin'ity taom-pilalaovana ity, manomboka amin'ity taom-pilalaovana ity i Kareka. Kareka, tsisy tsy mahalala an'i Kareka moa tsika ao amin'izay tontolon'ny. Nisy nanontany anah hoe iza moa Kareka, Kareka dia tao amin'ny BO. BTM izy taloha, efa ekipa nasionaly, mahay baolina fa saingy izao voan'ny tsindry hazo lena izy tamin'izany fotoana izany. Ia, ankehitriny izany dia efa misy manompa be izany ao Mada. Ho an'ity fanamby lehibe moa ny apetraka ho amin'izany dia ny nahazoana ny anaram-boninahitra ho tompondakan'i Madagasikara. Maninona ity tenenin'i zoky ato? Ie. An, maninona le caf? Eny andraso aloha jereko miadana rehefa avy eo. Zay ny amin'iny fa tsy fa ho an'ny ekipam-pirenena mbola resaka hafa izany fa aza maika amin'izany aloha fa mbola ho aleo aloha hiketriketrehan-dry zalahy tsarao ny nahandro e. Aleo hiketriketrehan-dry zalahy tsarao ny nahandro an, dia rehefa masaka tsara ny nahandro dia atolotra antsika ilay izy satria ny zavatra misy kosa aloha. Mbola manapaka nify zao raha hohanina zao zany. Mbola manapaka nify mihitsy fa mbola mafy be. Mbola mila ketrehana kely a, mbola mbola assaisonner-na. Hehehehe. Zay ny amin'iny. Fa ankoatran'izay le ty nisy zavatra saika ho resahako zay le ty teo fa lasa tapatapaka adinoko le ity le izy e. Adinoko le izy fa hoe very teny am-pandehanana teny le izy. Nany, miezaka mamerina an'ilay izy aho, tsy mety tafaverina ato an-tsaiko ilay zavatra resahako teo. Hay resaka taha fitaterana. Omaly dia nanao karazana contrôle tampotampoka ny mpitandro ny filaminana. Inopiné, ie, izay hoy izy fa hoe atao amin'ny teny malagasy e. Nanao contrôle, nanao an'izay fitsirihana tampoka izay ny mpitandro ny filaminana dia tamina arrêt iray teto an-drenivohitra teo Ampefiloha teo. Fa be dia be ry zoky ny taxi be tsy nety nijanona teo amin'io arrêt io a! Lasa izay nandalo dia lasa izay nandalo dia lasa izay. Dikan'izany olona tsy marina daholo Dia izany. eo no nahalasa saina anah hoe fa ny ankamaroan'ity bus eto amin'ny tanàna ity ve izany, ity bus eto amin'ny tanàna ity ve izany tena bus tsy norme daholo e! Fa izay mandalo dia lasa izay man satria miala an'ilay fitsirihana tampoka sy ny fisavana tampoka ataon'ny mpitandro ny filaminana. Sao dia hanina kosa ry zany entana zany bicyclette. Tsy afaka mandray. Dia lasa, lasa nandeha. Dia ohatran'ny tsy azo atao an'izany rangahy le izy fa aina ihany koa tokoa ange le entanareo e, iray izay. Faharoa, fa mahita faisana foana. Aina rery? Entiny koa Maeva, Eric, Mikanto. Fa ny faharoa, fa mahita, hitanao izany ilay zaridaina kely ilay vao miakatra any Ambohibao iny e? Oka, a, aza mbola mahatsiaro aloha e, ilay vao, ilay vao miakatra any Ambohibao io, nisy, nisy fiarana orinasa iray izay nge hoa tapaka hisatra e, fa soa fa nisy an'io vao maraina teo, fa mahita foana io zaridaina kely io e. Le hôpital. Ka zay ne namoronana an'io e. Satria raha tsisy io zany mety zava-doza no miseho. Tena Tena nahafantatry ry lerony teo indray ny fiara de potika indray ao le le zaridaina mahafinaritra fa io zany ao anatin'ny taona iray de farafahakeliny io any amin'ny in-dimy na in-telo any farafahakeliny atao ndao atao in-telo fa be loatra raha in-dimy in-telo no amboarina. Tsy maintsy amboarina io satria misy mihinana foana io isan-taona. Maromaro ny mihinana an'io a, dia amboarina indray, dia amboarina indray. Io izao vao nanomboka ny taona dia nohanin'ny zalahy izy io a. Dia za tsy hainao izany fa tsy maintsy hamboatra an'io ilay orinasa satria tsy afaka miala ilay orinasa, ilay fiara mbola tavela eo ny anaran'ilay orinasa efa miharihary be eo amin'ilay fiara. Dia mazava ho azy fa tsy maintsy. Miharihary be sa ariary be? Ariary be eo amin'ilay fiara io. Dia mazava ho azy fa tsy maintsy ny ananovana eo ny toerana. Izay ilay tohizo fa za ilay tsy maintsy handeha. Aiza ialahy? Iny aloha Mika resao an'ilay resaka. Ity ity mila ampiana. Za andeha hijery an'ity zavatra ity. Fa nasiza anao raha teo? Atsy ambadika atsy le zoky atsy efa efa tia nanampy ty izy ty ka. Tany ialahy dia vetivety ialahy amin'izay. Andeha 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 za dia tohizan'ny lisany io. Zay. Tohizana sy dia raisintsika ny vahiny a. Miarahaba anareo. Miarahaba antsika rehetra. Miarahaba anareo. Vahiny manan-kaja mihitsy ny vahiny. Batalila moa zany dia vahiny. Dia tonga soa eto amin'ny RDJ indray izany izahay an, avy ao amin'ny Tarika Ravitoto. Efa ela moa izany na Ravitoto anareo sa vao haingana? Ie. Efa nareo zany taloha ravi-mangahazo. Mbola raviny fotsiny nareo tamin'izany. Mbola tao Amangajo aloha izay taloha dia avy eo tsy hoe lasa raviny an, dia avy eo an lasa Ravitoto rehefa tena tsy hita, tsisy fika intsony e. Kajikajinareo amin'izao vita fety izao e. Ny kajikajinay moa izany dia calcul ihany ny machine, dia machine à calculer izany ny ampiasaina e. Hay. Handefa hira ve tsika sa ahoana e? Tsika zao. I ny resakintsika. Anarana mpanazatra angaha izy teo? Ie, Kareka. Ie. Kareka ao amin'ny Elgeco Plus Kareka zany zao. Dia. Kareka moa zany tena gasy ka. Kareka dia Solon'anarana e? Mitondra ny laharana fahafolo tao amin'ny BTM tamin'izany fotoana izany. Ekipa nationale izy fa izy efa nizaka ny zavatra. Mipaiko elah. Efa zany sendra zatra tsara ny hiaina. Ary ary izy ve efa joro e? Kareka. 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 Ie. Ie. Dia niresaka teo ilay hoe hoe mivoria nareo a, miresaha nareo latabatra boribory lavalava carré carré tsy haiko intsony a, ry mpitandro ny filaminana isany dia ataovy mazava tsara mihitsy ny iza no makaiza dia iza no maninona Amin'ny lafiny inona izay? amin'ny lafiny retraretra ka. Raha mandrindra fifamoivoizana zao a, municipal sa national no tokony no mitondra? Rehefa any ambanivohitra ve Tokony iza no no mitondra? Rehefa eto an-drenivohitra ve tokony ho iza no mitondra? Ny iza no tokony a? Satria ny municipal milaza fa agent verbalisateur hono izy a! Dia ny fanontaniana apetrako hoe nianatra firy taona dia ahoana sy ny retraretra? Lasa mifan lasa mifanindry asa amin'ny police nationale dia tsy tena sarotra izany raha za aloha tena ialako tsiny fa raha za tompoko tsy hanome papier anareo izany mihitsy aho na tsy manina gadrao any ara gadrainareo fa za tsy hanome fa an'ny police municipale aza mihitsy le tsy manome izany aho. Ary anaovy ny kasiketinao fa hita hoe be loha ianao. Nda a, tena zay le izy ataovy mazava tompoko de lazao aminay retraretra ho ren-dano ho ren-tany ho ren-danitra hoe izy ty rehefa eto Antananarivo de i anona rehefa eny Antsirabe de i anona rehefa périphérique de i anona rehefa anona de zao ny rôle an'ito de zao ny rôle an'ito de zao fa amiko mantsy zany zao ny police municipale amiko a tokony mandrindra ny zavatra rehetrarehetra ao amin'le municipalité misy azy. Izany hoe ny fifamoivozan'ny taxibe sy ny retraretra sy ny tsy haiko e, ny fahadiovana sy ny izany, izany no tokony ho ataony. Be dia be raha eto Antananarivo anie e! Ny arabe izany hoe stationnement, ny fandrindrana ny mpivarotra mihoatra ny fefy tokony hivarotany, izay niantsoan'ilay namana teto omaly hoe. Mba mba ho tonga saina amin'izay nareo a, hiala amin'ilay toerana tsy tokony hivarotana intsony izay gaboraraka be izy tamin'ny faran'ny taona fa zao kosa zany vao miala amin'ireny satria misy manararaotra manko ilay izy hoe teto izay nivarotra tamin'ny faran'ny taona, tamin'ny fetin'ny faran'ny taona dia tsy niala teo intsony izy. Fa ny ataontsika hoe niforetaka teo izy zany tsy nihetsika e. Fa tsika zany anisan'ny mba. De rehefa le famindram-po isaky ny reny zany. De rehefa le alana izy de le hoe zany madinika. Misy an'ilay hoe andeha hangalatra zany zay. Fa maninona any tsisy miteny andeha hanao mpitandro filaminana zay. Fa reny zavatra reny Hoe filoham-pirenena. Satria mantsy rehefa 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 ohatran'ireny rehefa manao mpitandro filaminana daholo ange dia tsisy mikorontana intsony. Fa reny olona rehetra ireny moa zany zao Dia amin'izay izy indray no mampihatra an'ilay lalàna tafiditra amin'ilay resakantsika teo e. Hoe tsy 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 miabo fa mandeha mankany amin'le miiba le izy. Dia Tsy mitondra tombotsoa ho an'le fampandrosoana mihitsy le izy zany. Itsika zany tsy hijery fampandrosoana ngedalahy be fa andao tsika hijery ny fampandrosoanana ny tanàna tsirairay avy misy antsika e. De samia manezaka. Fa raha ny tsena eto Antananarivo renivohitra aloha henjana ary mampalahelo ny fanasaziana ny fiarakodia izay voatery tsy maintsy niakatra trottoir raha hividy pharmacie izy dia voasazy izy dia inona anefa ny hita etsy am-pita? Mpivarotra manerana ny trottoir feno mpivarotra dia izy voasazy etsy andohan'ilay 3500 ariary. Mampalahelo ilay izy. Fa le izy koa Tsy afaka miteny izy. Honora, tokony misy fanasaziana ihany koa ny mpandeha an-tongotra. Satria noho ny fahazaran-dratsy dia tsisy mandeha na malalaka ary dia raisiko ohatran'ny hoe eo Ampefiloha fotsiny ohatra izany, Ampefiloha, Ampatsakana, Andavamamba, malalaka anie ny trottoir e! Fa inona ny andehananareo eny ampovoan'ny arabe? Sao dia izy indray ry Dada no tokony Ny zava-misy aloha izany an dia. Satria efa tena efa zatra an'ilay hoe Ahoana lasa hoy Larissa? Sao dia tokony ny mpandeha tongotra indray no raisina farany. Satria izy efa zatra an'ilay hoe efa lasan'ny olona ny anay. Eny e, ilay tsy ampiampy saina. Raisina tsara farany ahoana moa izany? Omena tsiny farany izany no tiako Omena tsiny farany e, ireo nge mahazo tsiny foana nge mpandeha tongotra e. Dia hidin'ny sakanan'ny commune ny sisin'ny arabe asiany bara vy, barrière vy. Dia indrisy mbola mahita foana ianao olona mandeha aty anaty arabe. Dia tsisy afa-tsy ny mitsoka sifflet moa izany ny ataon'ilay mpiasan'ny commune ireo. Dia mba miala aloha le tonga saina e. Fa eo eo moa mahatonga anah miteny hoe tia fahalalahana tokoa ny gasy e. Fa satria tsy tia hisakorokoroka amin'le teritery atsy fa mandeha makeo amin'ilay toerana hita hoe malalaka kokoa dia mandeha amin'iny le olona. Tsara le izy. Fa ety amin'ilay fifamoivozana izy no misy olana satria ilay fiara izany rehefa mba mahita an'ilay bara vy dia efa mieritreritra hoe any amin'ny sisiny any daholo izany ireo mpandeha an-tongotra rehetra. Fa mbola mahita mpandeha an-tongotra ety ampovoany ihany koa ianao. Izay miteraka fitohanam-pifamoivozana io noho ny tsy fahafahan'ilay fiara mandeha haingana kokoa amin'ny tokony ho izy. Izay hanentanana antsika mpiara-belona e! Mandehana re tompoko any amin'ilay toerana izay efa lazain'ny commune hoe atsy nareo mandeha dia ny tomobile aty ampovoany satria misy bara vy anankiroa amin'ny sisiny anankiroa ny lalana misy an'izany zavatra izany an, eny Ampasampito misy anankiray an, eo amin'ny Gauloise misy iray. Ny atao hoe Gauloise dia sigara taloha fa lasa Gauloise moa ny anaran'io sampanantelo io izay hiakatra ho any Tsiazotafo. Dia rehefa midina mankany Behoririka ianao, manomboka avy aty amin'ny building Armarson mivily mankavanana dia misy bara vy ny sisiny anankiroa izay natokana ho an'ny mpandeha tongotra any ambadik'ilay bara vy any. Fa mbola misy mahita olona any ianao aty anatin'ny arabe aty. Fa ry zalahy moa izany tsy haiko hoe zaran'ny zalahy ara ve? Miala tsiny indrindra aminareo namana polisy municipaly. Ohatran'ny hoe nareo no nahazo an'ilay poste miasa eny amin'iny toerana iny fa valaka ihany ry aloha ny darohan'ny masoandro angambany dia ohatran'ny mijery fotsiny hoe iny misy olona mandeha aty ampovoan'ny arabe aty amin'ilay tsy tokony handehanany dia mandeha eny izy. Miteny ihany izy indraindray. Dia leo be angambany izy miteny dia tsy niteny intsony izy. Zay zavatra. Ahoana Rakoto a? Leo be izy miteny eo foana izy miteny. Satria za zao mahita mihitsy hoe miteny zareo hoe azafady e! Mitsofoha aty anatiny aty. Fa leo ihany izy amin'ny farany angamba dia tsy miteny intsony izy fa misy olona dia mafy dia sérieux za. Efa samy lehibe hoy zao. Ah, dia tena hitako mihitsy hoe misy malalaka hoa zany zao ny arabe hitako hoe misy hoe malalaka. Fa haninona any amin'ny arabe ary nareo no mandeha? Trottoir anie malalaka e! Fa haninona any? Dia lasa miafiafy be zany ny tomobile rehefa avy eo a, raha hiditra parking dia dia tsy maintsy miandry anareo mandeha aloha. Sady indraindray ange voafelak'le rétroviseur tamiko kipa kely indray mandeha. Dia araka inona? Iny no tena le kipa kely iny nge indraindray araka Mbola mipetraka foana ilay zavatra lazain'i Francis a. Toe-tenan'le olona na toe-panahin'le olona amin'iny fotoana iny e. Ohatra izy hoe mety misy tension miakatra ao aminazy eo nefa anie ianao mieritreritra hoe iny ve dia tokony haninona fa ny koa ny domin'iny le mpandeha Maty izy. Aidray. Dia ahoana? Zay nge teneniko hoe manahirana le izy, tokony misy sazy ihany koa aloha ho an'ny mpandeha tongotra e. Eritrereto hoe eo amin'ny iray metatra miala aminao ny fe-pitana, dia aty aloha aty ianao na aty aoriana ianao miala no miampita, fa tsy ao anatin'ilay fe-pitana. boîte. Tena misy faha tena moa tsy haiko e, fahazaran-dratsy ve le izy Misy zavatra sa. nolazain'i Francis tany amin'ny 7 taona lasa tany hoe fa maninona no mandeha miadana kely ny olona rehefa miampita eo amin'ny passage zébré. Ary vandravandrano mafy tokoa ianao. Izaho tompoko le niteny taminao tao anaty casque tsy hita endrika nilaza hoe mba haingakaingana e! De tezitra be a le rangahy, le vady moa nisotona azy amin'ny tanany hoe andao handeha fa inona ary ty ataonao ty? Mifamaly amin'ny adala ve? Eh, mifamaly amin'ny adala ve ianao? Fa zay indrindra, tena marina mihitsy zany, mifamaly amin'ny adala ve ianao? Zahako ny tena voalohany, mba haingakaingana! De ohatran'ny somary nijanona indray le rangahy de haingakaingana hoa! De teo le vehivavy mahafantatra hoe hay adala itsy. De sintominy. De sintominy le ramatoa Andao maroa, andao maroa izy izy, andao maroa. Le izy moa aty nampianatra dia mamerina foana tsika. Za iny tao anaty casque iny. Rehefa ma. Za iny tao anaty casque iny. Rehefa ma. Bande zany filaza azy eo amin'ny 50 centimètre eo anao na 40 a, dikan'iny mijanona ny fiarakodia na olona iray ary amin'ny miampita satria atao hoe arrêt na stop obligatoire ny dikan'iny. Na iray na roa na telo na efatra na dimy na enina miampita eo a dia mijanona ianao. Zay no izy. Dia raha kelikely kokoa noho izay izy a, 20 centimètre dia manambara manao hoe hoe tsy voatery mijanona ianao raha ohatra ka fa dia izay sitraponao, ay eny hoe. Le passage zébré nge ohatra misy karazany anoko anakiroa ihany. Ary za aza atao lahy lahy hozy izy mampalora. Fotorina moa zany dia commune any Fenerivo any, ny Vontorina. Ah, ny Vontorina. Vontorina. Tany niteraka ny tanànanay. Fa le passage ohatra misy karazany anakiroa, ny iray tonga dia le misy an'le tsipika Fotsifotsy be dia be. mitsivalana iny an, dia ny iray tsisy. Raha vao tsisy izy dikan'iny an, mba efa ho tonga eo amin'ilay izy ange za e. Rehefa tsy misy mihitsy iny an dia tsy voatery mijanona ianao fa miandry olona dimy an na enina ny pepita zay vao mipita dia amin'izay izy zay vao priorité. Fa misy karazan'olona misy saina mangataka, mangataka ry zareo mba mijanona re tompoko fa hipita izay eo, dia mipita ry zareo haingakaingana, mipita malakilaky. Fa misy araka ilay voalaza teo an, vehivavy no tena manao an'ilay izy. Inona ny ataon'io vehivavy io? Mitsikilo an'ilay chauffeur an'ilay taxi le fiara izy hoe beau gosse ve le bandy eo sa vehivavy? Raha vehivavy mitondra an'ilay fiara ka vehivavy miampita, lasa miampita aingana sady ohatran'ny mianjonanjona be izay izy. Vehivavy be vody. Mpandinika fiarahamonina izany miteny izany. Tsy maintsy be vody ilay izy. Fa raha ohatra ilay izy ka vehivavy miampita ka somary ohatra mandeha miadakadana be, Lehilahy tsy mitsikilo an'ilay chauffeur ato izy, lehilahy ilay izy hoe hitany. Hitanao ve za? Le izy koa anie. Amin'ny teny frantsay, tu m'as vu, tu m'as vu. Le izy koa anie tokony hoe samy mifampijery ny zava-misy na ny sôfera na ny mpandeha tongotra e. Ohatran'ny hoe raha raha hiampita ianao zao a, raha fiara anankiray na moto anankiray dia andraso iny handalo aloha dia avy eo ianao mandeha milamina. Fa ny tena loza anie raha Na hoe raha be ty. ohatra misy mijery ny rétroviseur ny Ty ho'a ny sôfera tena dia raha. zavatra loza. Raha ny za zao mandinidinika eny amin'ny lalana eny a. Raha vao misy olona na iray na roa andeha hiampita, matetika ny fiara mijanona. Fa tsisy raharahian'ny ny fiainan'ny moto an'izany. Moto mandeha Tsisy. ihany. Lasa Ary teo izy. ny nitrangan'ny loza anankiray izay tsy nampino ny rehetra. Nanambara manao hoe. Zaza enim-bolana. Naninona? Matin'ny accident moto, voadonan'ny moto. Ohatry. Enim-bolana vao ahoana koa e? Zay mihitsy le fanontaniana. Sa voadona niaraka tamin'ny. Eny an, dia eny am-potrotrotrony le reniny eny le izy no kapohan'ny rétroviseur. Tsy mipitika, kapohana rétroviseur-na moto. Tokony esorina indray rétroviseur-na moto. Rétroviseur ankavanana an'le moto nikapoka lohana zazakely enim-bolana eny an. Ratsy tompoko izany resaka izany fa resahana satria zava-misy a. Ny ny izy zany lasa miteny ohatr'izao zany aho indraindray zany rehefa eny Dia mieritreritra ilay mpitondra moto hoe ilay kodin'ilay madama izy teo. Tsy ilay kody ilay izy, tsy ilay sandrin'ilay madama fa ny lohan'ilay zaza ilay nikepoka teo. Kay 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 kay. Miala tsiny aminareo tompoko. Ny tena loza amin'io zany dia hoe marina hoe moto aho entinao no misisisika fa heverinao fa adala ve Entina ilay fahendrena e. mijanona leo ankavia sy Famendrehana. ankavananao. Fa ianao misosososo fahatany tsy fantatrao hoe mbola tsy tratran'ny amerdement ianao dia ataovy arany. Hiaka midina ary amin'ny tribonaly, mihidy ary, etsetra etsetra, tandremo a! Tandremo tandremo, aleo mitandrina foana, marina ange ny mahandry izay e! Aleo mitondra am-pahamendrehana. Tsy maninona hoa na tena olona Le izy anie a, ho anay moa zany zao mpitondra moto a, fa le izy misy misy hoe. Misy hoe situation tena hoe tsy azonao ialana tapoka zay le izy satria. Indraindray ohatra samy miara-mandeha eo dia misy mijanona tampoka. Ny moto tsy tafajanona tampoka mitovy amin'ny fiara. Moto raha mijanona tampoka tonga dia misosa dia lasa. Ka izay no atao hoe mila mitandrina foana hoe aleo tsy dia mandeha mafy loatra rehefa hajaina foana ilay hafainganam-pandeha sy ny rythme moa izany e. Dia aleo koa ny ny manodidina koa tsy manao an'ilay mijanona tampoka satria mampidi-doza amin'ilay sasany ilay izy satria ohatran'ny hoe raha misy moto miara-mandeha izao dia mijanona tampoka ilay anankiray dia ny anankiray midofotra ao aoriana ao. Nareo koa rehefa tezitra amin'ny mpitandro ny filaminana dia makà sisiny misotro kafe. Fa tsy mokamoka be avy any drrrr Tezitra avy any aoriana any. Le le hajan'ny mpitandro ny filaminana tsina dia vao le avotsitra amin'izay dia iny no sorena. Isaorako an'ilay moto-ko lesy satria tsara dia tsara aloha izany tsy nisy ny moto-ko ny frein-ko. Ya, ka raha ta mijanona tampoka ny fiara eo alohako an, dia tonga dia efa tafajanona tampoka koa aho. Fa le anankiray avy any aoriana any an, Dominy ialahy dia manidy ramose. Azafady ramose. Ratsy frein. Aleo amboarina tsara foana ny frein. Ary ny tena mahakamo amin'ilay voadona avy any aoriana, raha zavatra kely ilay simba, manahirana be hakana assurance ilay izy, ohatran'ny kely hivezivezenao eo, hivezivezenao hiaka-midina any hanao Costa sy ny taritariny eo, raha zavatra asaina manolo nefa ilay olona ohatran'ny zavatra kely ilay izy dia eo ilay manalasala be manirikiry be ny zavatra ao simba nefa ny tsy fitandreman'ny hafa no nahatonga an'ilay zavatra. Resaka Costa zay angamba tsisy zalahy niresahana tamin'ny alahady dia nisy fifandonana fiara, accident materiel, teny amin'ny faritra anankiray izay tsy ho lazaina fa rehefa avy eo tsy maintsy nandeha nankany amin'ny bac ilay tompon'ny fiara sy ny chauffeur atao fanadihadiana, atao ankety. Dia rehefa nanontany ny namana moa izany ny tena dia hoe fa inona no mahatonga an'izay dia hoe ny fiaran-dry zareo voadona vody ity dia tsisy assurance. Tsy tsy misy assurance mihitsy izy izany an! Fiarana institut institut na inona moa izany? Ahoana izany? Ampio aho Eric a! Mba tsy hiteny hoe fiaram-panjakana ary rangahy aloha tonga dia hitsena. Iza mahasosotra. Mahasosotra ahy. Le le misy anohizako an'ilay izy anankiray teo anao raha. Dia atao enquête ry chauffeur sy ilay tompona fiara. Dia atao inona hoa lty izany mantsy an'ilay namana dia hoe hanaovana dossier hozy izy io mba hipetraka hoe nisy an'izao tokoa nitranga tamin'ny vodin'ity fiara ity vonona. Mba tsy misy mivadika mantsy rehefa avy eo. Misy mivadika. Fa ny anankiray anampiako an'le anao raha atao a, tadidio a fa tsy voatery ny tomobile foana no diso a. Misy misy moto diso, misy bisikileta diso, misy sarety diso, misy olona diso amin'ny zavatra ataony. Ohatra ohatra hoe tam mijanona zao le tomobile ianao moa tsy any amin'ny fiampitana no mandeha tonga ianao midona be eo amin'le tomobile ianao. Za tompoko efa nodomin'olona. Dia ohatr'izay ka. Aa. Dia nodomin'olona zany amin'ny moto. Za koa teo Anosibe teo fa nodomin'olona zay no mampatonga anah kamo mandeha amin'iny Anosibe iny. Elah elah no mahazo ny wawawa be dia be rehefa avy eo. Dia ohatr'izany izao ilay hoe fifandonana fiarakodia sy moto. Ilay fiarakodia mandeha miadana, ilay moto mimokamoka fahatany avy ary alavitra ary, tonga dia dominy mafy be ilay tomobile, dia rehefa avy eo misy maratra na misy maty dia ilay fiarakodia no diso. Dia misy koa mifamadika amin'izay. Le poritra be izy. Mokamoka poritra be izy zany avy any aoriana any. Ny toetry ny andro androany moa ahoana? Zay. Misy misorana? Ah, mamofompofona cyclone indray tsika io. Veloma tompoko.